Bijouterie Pansou mividy volamena. Bijouterie Pansou manolotra anao. Savony Savim vita amin'ny zava-maniry natoraly amin'ny vidiny 500 sy 700. Savony Savim manolotra anao ny logité. Ny dentifrice force no ampiasaintsika hitazomana ny nifintsika ho salama sy mafy tsara. Dentifrice force nify matanjaka tsy mamiratra. Dentifrice force manolotra anao ny logité. Luxor, le plaisir du confort. C'est mou. C'est doux. Mogul, c'est trop bon avec le JT. Bonobon vous présente le JT. Bonobon est un biscuit croustillant recouvert de pâte de cacahuète enrobé d'un fin chocolat. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Sabotsy fa 13 ny volana jona roapolo sy roa ariva mpifaliana indray no hitsidiako ny tokantrantsika tsirairay avy amin'ny ity alina ity ary manatitra ny arahaba tompo kilasy tompoko vavy no sady manasa antsika ihany koa anaraka ny fampalam-baovao izay nomaninay hatramin'ny farany. Iazo ny faritra tsinana navetrany isika ato anatiny ity vaovao ity satria dia mampanahy ny tena zava-misy marina ao Toamasina amin'izao fotoana izao. Ray mpianakaviana iray voan'ny coronavirus ary efa sitrana soma tsara no nijoro vavolombelona ny tantara ny zavatra niainany tao amin'ny hôpitaly Analaknina nandritry ny fotoana ny tsaboana sy ny tazomana azy tao amin'ity hôpitaly ity. Raha ny fitantarany dia fijaliana no niainany tao amin'ny hôpitaly satria sady taraiky ny sakafo voatonga no indray mandeha monjy izy no nahita mpitsabo nandritra ny fotoana ny janonany tao amin'ny hôpitaly. Voan'ny coronavirus ihany koa ny havana akaiky ity ray mpianakaviana ity ankehitriny ary niangavy ireo tompona ndraikitra izy mba ho an-trano anaovana izay fitsaboana noho ny zavatra nisy efa niainany tany amin'ny hôpitaly izay saingy teny mahery anefa no nasetry ireo tompona ndraikitra izay tonga teny toerana naka ny havany ho arantsika tahaka izao ny andindininy sy ny resadresaka izay ny fanaovana ary tamin'ny Didier eo amin'ny sariny Rémy Prudence sy Douda Rajarinjato. Izy no Didier Joseph, ray mpianakaviana voan'ny coronavirus ary efa sitrana soma tsara amin'izao ka afaka nody. Raha ny fitantarany dia fijaliana sy fahoriana no niainany tany amin'ny hôpitaly nandritra ireo andro maromaro ny tazomana sy ny tsaboana azy tany. Raha iverenana kely dia ny 14 mety eo ity ray mpianakaviana ity no nahatsapa fa somary hafahafa ka namonjy hôpitaly. Efa nampiseho soritra aretina coronavirus i Didier raha nambara ny mpitsabo izay nandray azy. Anamarinana izany dia notiliana izy. Vita nefa ny fitiliana dia nalefa no tany an-trano izy ary tany no nihipoka tamina efitrano iray mitokana mba tsy amindra amin'ny ankohonany mandra-piandry ny valiny ilay fitiliana. Le 14 mai zany anao narary dia nandeha sitrapona izany tompoko nandeha zany nandeha agny amin'ny hôpitaly be tsara fandraisana za tsara ataon'olona tsy laviny dia niteny le médecin raha ny signe misy amila dia efa corona io fandehanao manao prélèvement fanao tsy mahazo mikasikasika amin'olona eke koa ale zay janona dia nisolena za amin'ny enina za tagna minena maraina amin'ny 6 le prélèvement natao tsy nikasikasika olona zany tanteraho tonga tamin'ny labo natao le prélèvement vita ndananao mody ramse teza moko nitaitra ody ahoana regninao ke par téléphone valina. Herinandro taty aoriana dia niverina tao amin'ny hôpitaly Analaknina ny tenany nanontany ilay mpitsabo momba ny valy ny fitiliana izay natao taminy. 12 andro aty aoriana nefa vao nivaly izany ary vao marina fa mitondra ny tsy mikaretina coronavirus i Didier. Tonga une semaine mbola tsy ao tsara le fahasalamako. Niverina ndray zany nandeha tamin'ny hôpitaly be. Mba nangataka za sao dia mba azo avoaka hoa le résultat fa marary ny za. Tsy tononiko lo agnaran'olo le fa niteny fotsiny le médecin hoe matoa tsy nivoaka karan'izay zany tsy nivalian'zareo dia négatif. Ok nody zany za dia mbola nijanona kely tantrano 12e jour za tsaratsara nitsangana za nivoaka sombrako nandeha tamin'ny tokotany le 3 juin tompoko 14 mai teneniko io 3 juin amin'ny roa sasany misy miantso ianao le olona salamizao
ianao monsieur Didier ianao neka positif na zany ho azy efa salamy positif ianao tompoko 14 mai jusqu'à 3 juin mampalelo anao le poniny tamatavra zay ny fandeha. Tamin'ny telo jona 24 teo no nampidirina tao amin'ny CHU Analakninina ny tenany. Raha ny fitantarany dia olona enina izy ireo no mizara efitra iray. Tara foana ny fahatongavan'ny sakafo ary indray mandeha monja ny tenany no mba hanozahan'ny mpitsabo nandritry ny fotoana ny janonany tao amin'ny hopitaly. Ya raha zanako ndraiky moa zany le fikarakarana tamin'ny hopitaly be nandianako any CHU ohatrany manala sala zay manala sala satria ny fikarakarana aloha zany sakafo misy tonga fa ndraindraiky amin'ny 2 sasany ndraindraiky amin'ny 2 ndraindraiky amin'ny 2 sasany za mo 10 andro any to jerena koa za miangavy anareo mba tsy tantara zavatra maro za mba mangata autorisation nareo ndana filmer leo de hitatsika eo zay karakory le fiaignan'le olona zay sambo raha raika zay olona anakenina aloha sambo hoe positif ihany ony zay jiaby tam'izay de somary manahirana kely any aloha le fiaignana amin'ny andavanandro ny consultation moa zany ohatrany hoe salamineo magnaratsy olona za raha tantara fa tegna miangavy anareo za mitonga avao de zany le izy misy namako ao zay mbola tavelo afaka mitantara bebe kokoa am'le izy tonga tamin'ny hôpital za le 5 andro lahady teo igny de inona ny atao anazy akaiky tamin'ny docteur ndray mandeha zany ahita docteur ndray mandeha de ozy docteur fa tsisy azo ataonao fa miandry an'le contre test anao valin'le contre analyse nao zay ihany de eo za matory tsisy nininona agnatin'ny 5 jours 3e jour za vao nanaterina vitamine C le igny pilule kely vitamine C raika hoanina mandraigna de raika hoanina antoandro or za tantragno efa firy vitamine C nohaniko efa traitement nataoko tsisy fanafody tsy maintsy miandro valiny anao vao amena fanafody voaka ihany za laka misy zany voaka vitamine C 2 pièces zay nohaniko zay hitanareo fa za ndraika zany efa nisy traitement nataoko tantragno vao hitako hoe tsisy nagnameka tsisy ninina tsisy nagname tsy maintsy midemerde anao. Sitrana somatsara Didier ankehitriny na teo azy izay fijaliana ny aina ny tany amin'ny hôpitaly izay. Amin'izao fotoana izao anefa dia fantatra ihany koa fa misy fianakaviany akaiky voan'ny coronavirus. Niangavy ireo tompona ndraikitra izy mba ho ao an-trano ihany no hitsaboana azy ireo noho izay zavatra ny aina ny tany amin'ny hôpitaly izay saingy tsy nety ireto farany no mbola nanao teny mahery sady nandrahona ho ihany ny fitantarany Didier. Rehefa tonga teo zareo nagnantona za tsy za le marary fa fianakaviana akaikiko ana de mba négocier zany laza hoe mba mangataka re tompo mba raha mety i olona lainare io na ny viavy na lahy fa magnano traitement an-tragno mihevoka mampiasa fanafody sy raha jiaby mba mangataka so mety alefa amin'ny hôpitaly be tonga de teny mahitsy aloha nahazo zao anay zany zao ay niakatra marao an-tegna de ny tonga de le mara polisy avy tamban'le tômôbile mihitsy ny saoty tonga de nagnantony fa izy la bebe vava karaha zao zany ve to amin'olona marary za de te zany teny zany ao vao mivoaka narary vao nivoaka omaly fantako avy tamin'ny hôpitaly be za misy place amin'ny hôpitaly be rehefa tsy mety zany aleo resaka fa tsy menasy karahan'zany atao menasy polisy entina mandeha amin'ny tanàna aty mandeha menasy mandeha mandrao olona miaraka amin'ny teny raty tsy manjary zany ve niaignatsika ny tanàna aketo ary misy menasy mifangaro alefa aminahy za tsy d'accord za tena niteny mihitsy tamin'le polisy na vononao za ary zay teny gadrao za fa na vononao za iaro fianakavianako iaro tanànako za tsy magneky an'izany tsy magneky menasy nde angalana olo an-tragno tsy mety zany antany hafa agny magnano menasy amin'ny malaso agny fa tsy an-tanàn'olo aty zany ve entinare mandeha maka olo marary rehefa mba mitaraigna zany de vadikanare raha fa le raha tegna marary zay tompoko atao regnitsika an-tanàna ny tamatavy aketo marary tsy polisy andeha hagnano menasy aka olo an-tragno ary tokony misy poursuite zay le polisy zay. Any Analamalotra ilay toerana fahatelo natokany fitondrana metrahany ireo voan'ny coronavirus eto Toamasina no misy ny fianakaviany amin'izao fotoana. Mbola hijanona ny Toamasina ny isika ato anatiny ity vaovao manaraka ity satria sekoly tsy miankina miisa 420 sy 200 amin'ireo sekoly 720 sy 200 any amin'ny faritra Atsinanana no misedra olana lehibe amin'izao fotoana izao ankoatra ny vesatra izay tsy maintsy antsoroan'ny sekoly mantsy eo ny fandoavana hofatrano sy ny fanefana ny faktiora ny jirama efa bolana ihany koa izao ireo mpampianatra no tsy nisitraka ny karamany mamelona mpampianatra 3 ary miandraikitra mpianatra 7 alina izy ireo ka mila fanohanana avy amin'ny fitondram-panjakana mitatitra ny antsiprimbavao Aina Rabarsos sy Rémy Prudence ary kasambola manana
miteraka voka-dratsy eo amin'ny lafiny fampianarana indrindra ho an'ireo sekoly tsy miankina any Antsinanana ny krizy ara-pahasalamana amin'izao fotoana. Mila fanampiana avy amin'ny fanjakana izy ireo. 520 isanjaton'ireo sekoly no sahirana amin'ny fandoavana hofa-trano, ny fandoavan-jiro sy rano ary indrindra ny fandoavana ny karamam-piasa nandritra n'izay efa bolana izay. Sekoly tsy miankina miisa 920 sy 200 amin'ireo sekoly 750 sy 200 any amin'ny faritra Antsinanana no efa misedra izany. Maro ny vesatra mianjady amin'ireo sekoly tsy miankina ireo. Tsy afa-manoatra ihany koa nefa ny ray aman-dren'ny mpianatra manoloana izany satria maro ny very asa. Raha mitoy izany dia mety hiteraka fanakatonana ny sekoly mihitsy. Nanao hetsika noho izany ireo sekoly tsy miankina. Indreto izahay ASEP na Association des établissements scolaires privés eto amin'ny Draine TP Tsinanana. Ivondrona ny sekoly tsy miankina rehetra. Manomboka any amin'ny Garabola ka hatrany amin'ny Anjery Manontolo. Izahay dia mameno ny 920 sy 200 amin'ny sekoly eto amin'ny faritra Tsinanana. 750 sy 200 manko nisan'ny sekoly eto amin'ny Sisco 1 Draine TP ary ny 920 sy 200 amin'ireo dia izahay avokoa. Izahay dia mamelona mpampianatra 3,000. Raha manambady ireo dia 500 sy 5,000. Raha mananjanaka iray avy ireo dia fantatsika amin'izany ny isa. Tonga any amin'ny 1,000 sy 1,000. Ireo mpampianatra 3,000 ireo dia miandraikitra mpianatra 7,000 eo. Noho izany dia mahatsaro tena ho tompona andraikitra ihany koa izahay amin'ny hoavin'ireo mpianatra ireo ka manolotra ireto sosikevitra ireto. Mangataka izahay mitaky koa raha azo atao ho fijerena manokana ny mpampianatra satria ny aty amin'ny tsy miankina dia tsy mba mandray vola tahaka an'ireny eny amin'ny sekolim-panjakana ireny. Kanefa ny voka-panadinana dia ny tsy miankina no tena manome mampiakatra avo izany araka ny antontanisa fantatritsika menakavy. Mangataka amin'ny fitondram-panjakana izy ireo mba tsy hisy ny taona fotsy. Mangataka fandaharam-pianarana manokana ho an'ny Toamasina ihany koa raha toa ka mbola tsy miverina mianatra sy manao ny fanadinana ireo mpianatra. Manana paikady anefa izy ireo ho fiarovana ny tsy fiparitahan'ny tsy mikaretina coronavirus raha toa ka misokatra ny sekoly ary vonona ny anaja ny fepetra rehetra. Eo amin'ireo tarehimarika izay nivoaka androany tamin'ny ray oratolakandro kosa no anohizana ny logité satria na eo aza ny firongatry ny valana retina Covid-19 eto Madagasikara amin'izao fotoana izao dia mitomby ihany koa ny isan'ireo sitrana na tratra 50 ireo marary ny coronavirus izay sitrana somatsara tato anatin'ny 2 andro. Ho an'ny androany manokana dia 12 izy ireo no sitrana ka afaka anody mba ho fisorohana ny fiparitahan'ny valana retina nefa dia tokony ajaina hatrany ireo fietsika sakana na geste barrière. Tato anatin'ny andro vitsivitsy izao dia nitombo hatrany ny isan'ireo marary ny coronavirus sitrana teto Madagasikara. Raha natratra 230 ireo sitrana omaly dia niampy 12 indray izy ireo androany, 12 avy eto Antananarivo ary ny 10 avy any Toamasina. Araka ny fanazavan'ny profesora dia notsaboana tamin'ny alalan'ny tambavy Covid organique avokoa ny 13 tamin'ireo 12 sitrana androany ireo. Tsy terena fa malalaka amin'ny safidiny ireo marary mikasika izay fanafody entina hitsaboana azy, indrindra ho an'ireo olona manana aretina mitaiza, ho hiatrany profesora Avloltina Anta-Marie Daniel androany. Tsara fantatra aloha izany fa voalohany indrindra araka ny atao hoe paikady izay napetraka dia voalohany indrindra rehefa manome ny fanafodiny marary dia mila ny faneken'ilay olona aloha. Rehefa mila manaiky izany hoe mety na amin'ny rehetrarehetra mihitsy zany amin'ny fitsaboana rehetra. Na ohatra fotsiny ary amin'ny paracetamol ny marary iraiko izy izao professeur tsy za tsy misy miteny za tsy tia comprimé, misy miteny za tsy tia gélule, misy miteny na sirop ihany, misy miteny na tena le tsindrona no tiako sy ny sisa sy ny sisa. Malalaka zany ny marary misafidy ary nanaiky na tsiny amin'ny fanafody izay tiany hitsaboana azy. Izay aloha ny voalohany. Faharoa koa nefa raha ohatra koa ka manaiky ary moa marary nefa ny antony samihafa dia mety hoe tsy afaka hihinana n'iny fanafody na hisotro an'iny ilay Covid organique sa moa dia raha tsika malala hoe remède traditionnel amélioré zany hoe tambavy izy io zavatra sotroina dia arak'izay zany na misy koa ny faniriana fa misy ny antony maro samihafa zany dia afaka manazava daholo zany hoe
ny fandraisana ny fanafody ninona zany a fanafody omena dia mipetraka izay hoe faneken'ilay marary aloha hoe raisina ary izay foana le iverenantsika amin'ny zavatra rehetrarehetra izay atao a dia mila izay fandresen-datra sy finoana zay rehefa anao zavatra rehefa hinana fanafody rehefa ny amin'ny atao rehetrarehetra zany hoe resy lahatra tsy niterena fa tena osotroko ty satria tia no fanafody atokisako fa asitrana amin'ity aretiko ity dia zay aloha zany mazay mazava-dehibe hoe fanajana ny safidiny tsirairay avy a amin'ny zavatra rehetrarehetra eny fa na dia amin'ny ataoko hoe fanafody tiako atongavana zany hoe na fanafody ara-tsimika koa arany a dia antaninany marary foana zany rehetrarehetra zany ho an'ny androany anefa dia olona 12 vaovao indray no fantatra fa mitondra ny tsimikaretina coronavirus eto Madagasikara tafiakatra 12,9 zany ankehitriny ny isan'ireo olona voan'ny covid-19 eto amintsika raiky amin'ny 27,7 ireo manaraka fitsaboana ary fantatra fa ny hena iray ny isan'ireo mampiseho fahasarotana na forme grave na eo aza araka izany ny fitombon'ireo olona sitrany dia tokony homailo hatrany mbola nampitandrina ny OMS fa hiamafy ny valanaretina aty Afrika atoato ka ny fanarahana ny fepetra fisorohana trano no antoky ny fahasalamana. Fa noho itsy ny soloam-bahoaka ny Toamasina Roland Ratsiraka mivantana ny tsy fahaiza-mitata ny fitondram-panjakana ny krizy ara-pahasalamana izay misy eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao ho tsy ilay aretina intsony ho ity soloam-bahoaka ity no ahina hitarika ny amin'ny fahafatesana fa ny anoanana sy ny tsy fisina izay manjaka manerana nosy ankehitriny nanaitra ny sainy mitondra araka izany ny soloam-bahoaka ka mitaky ny ialana amin'ny fihiboana sainy kosa anamafisana ireo fiatsika sakana rehetra mba tsy partahan'ny tsimikaretina coronavirus. Tsy vahaolana intsony ny fihiboana amin'izao fotoana izao hoy ny soloam-bahoaka ny Toamasina Roland Ratsiraka mikakaiky ary sahirana tanteraka ny vahoaka malagasy hoy izy. Efa ho 3 volana latsaka izao no nahiboka amin'ny ampahany ireo faritra maro vokatry ny valanaretina covid-19. Tsy nahitam-bokany akory anefa izany fa vao maika ny ombo ary niparitaka izay tsisy ny valanaretina. Tsy ny coronavirus intsony no ahina ahafaty olona maro eto Madagasikara fa ny anoanana sy ny tsy fisina izay iaina ny isa tokantrano amin'izao vokatry ny tsy fahaiza-mitanta ny fitondram-panjakana ny valanaretina eto amin'ny firenena. Misy maty coronavirus fatatsika répertorié eo amin'ny anankifolo eto Madagasikara fa kosa misy ihany koa maty ny anoanana misy ihany koa zany naty tamin'ny herinandro ty ary anankiray ohatra ny olona devant soprate nona izy tsy mahita sakafo izy dia maty. Anankiray koa tany bazary dia rehefa jerevana fa tsisy resaka corona mihitsy fa dokotera misy manamarina fa insuffisance nutritionnelle tsy ampy sakafo. Donc zany raha tsika malala fa ny valanaretina dia tsy voafehy satria moa somary hafahafa ihany rehefa maheno ny tenin'ny gouvernement hoe voafehy ny aretina. Manoloana izany rehetra izany dia mitaky ny ialana amin'ny fihiboana ny soloam-bahoaka Roland Ratsiraka saingy kosa mila mafisina ho izy ireo fietsika sakana na geste barrière tsy hifindran'ny ny tsimikaretina. Tokony hamela malalaka ny vahoaka hitady vola sy asa ny mpitondra ho ihany izy satria nona ny vahoaka ny fanampiana homen'ny fitondrana nefa tsy zarizary. Eo hoe mijanona hatramin'ny ray na hatramin'ny telo tia dia tsy misy manerana an'izao tontolo izao manao an'io raha tsy eto Madagasikara hoe confinement partiel na confinement zarizary io ozy izy ny vazaha hoe confinement endémique nenareo Madagasikara tsy misy manerana an'izao tontolo izao raha tsy ao Madagasikara ihany misy ny confinement tahaka izao. No mafisiny ity soloam-bahoaka avy ao Toamasina ity noho izany fa ny fihiboana no tokony alana fa ny amiaina ara-pahasalamana kosa tokony mbola tohizana no ilay valanaretina mbola tsy voafehatra amin'izao. Miankina amin'izay ho lahateny ataon'ny filoham-pirenena Rampitsimo ny fepetra vaovao hiatra eto amin'ny firenena indray. Tapitra androany amiaina ara-pahasalamana fahadimy niovy ireo fepetra tamin'izany ary andrasana kosa ny hotohiny toy ny mahazatra dia ao anatin'ny tafatafan'ny filoham-pirenena amin'ny vahoaka malagasy no ahafantarana ny tohiny izany isaky ny alahady amin'ny fiafaran'ny fepetra ny amiaina ara-pahasalamana moa no isiny izay resadresaka ataon'ny filoham-pirenena izay hojerentsika atao anatin'ny famakafakana ataon'ny Andrelaina Andriamasy ny Sarazafinjatovary ny Antsiprim-baovao. Nahiboka tanteraka i Tomasina tapo-bolana lasa izay. Tsy nisy nahazo niditra sy mivoaka avy any, afa-tsy ireo fiarabe mpitatitra entana sy sakafo. Nandefasa mpitandro ny filamina maro be rahateo mba hanamafy ny fihoboana tanteraka ho an'ny mponina. Ny asatra ny fiainana ho an'ireo mponina tany i Tomasina.
andeha mivarohanina aza zao nefa tsy misy kanefa tsy misy azo atao fa mametraka ny fiainana amperantanan'i Jesosy. Amin'izao zany izy le asany zany amin'ny roa ndraiky tsy maintsy mody na mahazo azy na tsy mahazo tsy maintsy rehefa hoe misy fotoana zany izy tena tsy mahazo. Fameloman-tenanay zao dia tapaka amin'ny coronavirus nefa ny fitadiavana zao midy amin'le midy ao an-trano ny olona dia nefa za zao mamelona zanaka dia mianadahy nefa fameloman-tena tapaka dia tsy hita zay atao. Ny antombantrany nefa nitrangana coronavirus tany an-toerana. Saika avy any Tomasina avokoa ireo namony ainy 9-10. Ho an'Antananarivo kosa dia novahana kely ny fibohana na emitra amin'ny 3 ora ny firavam-piasa ary amin'ny 5 ora ny fijanona fitaterana. Efa hita miverina amin'ny teo aloha teo ny fivezivezen'ny olona sy samy miezaka manao arotava. Nodirain'ny profesora Volotina anta mihitsy ny fitombon'ireo olona miezaka miaro tena ao anatin'ny fanarahana ireo fihetsika sakana. Tsy mbola mivatateraka nefa izany. Ankoatr'ao dia ny faritry aloatra mangory ihany koa no nampiarina ny fibohana. Miandry sy miandrana famahana izany ny tsirairay. Folontsika zao maty. Miakatra foana nisan'ny olona voa fa ny ankamiarony zany tsy tena misy an'ilay forme grave. Izany hoe petraka fa ny tena hoe mahazaka matohatra n'le aretina ve zany ny malagasy ny afrikanina amin'ny ankapobeny zany. Izany hoe izay fivoarana izay raha miohatra ny any an-dafy zany afaka andraisana fanapa-kevitra zay hoe inona zany ny anoizantsika ny fiatrehana le Covid-19 ity. Andrasana rahampitso toy mahazatra rehefa tapitra fiampitoana amin'ny ara-pahasalamana toy izao ny tafatafa ny filoham-pirenena momba ny toy ny ady amin'ny valaretina Covid-19. Nandeha niretsaka tetsi-teroa fa ovana amin'izay ny fihobohana afa-tsy any amin'ny faritra Antsinanana sy Alaotra Mangoro. Tsy mbola nisy ny fanamarinana na tsy fa tsy andaira ny coronavirus ireo olona mpisotro toaka mampiena ny hery fiarovana izany raha nambara ny mpitsabo izay tafaresaka tamin'ny andro lalaina Andriamasy misy razavin-jatovo androany. Ny avokafoka no iandrona ny tsimokaretina ary tsy avelany raha tsy potika. Andeha hoarantsika ny fanadihadiana nataon'izy ireo. Miditra amin'ny lalana lavakorona na vavany tsimokaretina coronavirus mihazo ny lalandrivotra ary mitoetra ao anatin'ny avokafoka. Ankoatra sela ho an'hery fiarovana dia miezaka motika ny avokafoka izy io ka izay nantomatonga amin'ny fahaseporana izay mitarika ao amin'ny fahafatesana. Mazava azy fa serin-kena kokoa ireo mpifoka sigara sy olona marefo noho ny fananana aretina amin'ny taiza toy ny diabeta sy tosidrà. Tsy mbola nisy fanazavana na fanamarinana kosa hatreto fa tsy andairan'ny coronavirus ireo olona mpisotro toaka. Ny hevitra manokana ity ny izay rehetrarehetra zany mety mampidina ny hery fiarovan'ny olona dia anisan'ny mampirongatra ny aretina. Ka ny olona misotro toaka zany rehetra fa raha misotro toaka ela maharitra izy dia efa lasa mihosa le vatana, mihosa le hery fiarovana dia nisany koa zany izy ao anatin'le mora andairan'ny Covid-19 raha ny lôzika an'izany zay. Tsy misy afa-tsy ny fiezahana tsy hivoaka ny trano no fitsoroana voalohany izay rahana fanasana tanana matetika amin'ny rano savony. Raha tsy maintsy mivoaka dia tsy maintsy mametaka arotava izay tsy tokony esorina mihitsy ary miezaka manaja ny elanelana 2 metatra. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena, Brésil amin'izao fotoana izao no firenena faharoa ahitana olona maty ny coronavirus betsaka indrindra maneran-tany aorian'ny États-Unis. Mampanana ny zava-misy ao Brésil amin'izao fotoana izao hoy ny vondrona iraisam-pirenena misahana ny fahasalamana satria faritra maro ao Brésil no efa hiparitahan'ny Covid-19. Le Brésil est devenu ce vendredi le 2e pays. Nanomboka omaly zoma dia lasa i Brésil no firenena faharoa namoizana ain'olona betsaka indrindra vokatry ny coronavirus maneran-tany. Efa mananika ny 2,4 zao ny isan'ireo nodimandry teto Brésil. Manao toy vakana ny fandevenan'ireo vata mangatsiaka eto Manaus tahaka ny ao Sao Paulo. Raha nanao valandresaka ny filoha breziliana Jair Bolsonaro dia nambarany fa diso ary tsy marina hoy izy ny filazana nataon'ireo mpitsabo fa ny tsy fampiny ny respirateur sy ny fitaovana ao amin'ny trano famelomana no nampiakatra ny isan'ireo nodimandry. Tsy aivina fa hatramin'ny ny valanaretina teto Brésil dia nohamavany ny filoha Jair Bolsonaro hatrany ity coronavirus ity. Teto noho izany dia niantso ireo mponina ny tenany ho eny amin'ny hopitaly ary akasary ao mba anaporofona fa tsy marina ny lazain'ireo mpitsabo ireo. Tsara nefa ny manamarika fa ireo horonan-tsary izay aparitaky ny olona amin'ireo tambazotra tserasera eto Brésil dia mandalo sivana amin'ireo mpitandro filaminana avokoa vao azo aparitaka.
Manany zava-misy eto Brésil amin'izao fotoana izao araka izany vondrona raisam-pirenena misahana ny fahasalamana na ny OMS satria faritra maro ao Brésil no efa hiparitaha ny valana aretina Covid-19. Etsekilany anefa efa manomboka misokatra avokoa ireo toeram-pivarotana any an-toerana. Marina fa aoriana États-Unis dia i Brésil zany izao no ahitana trangana coronavirus be indrindra maneran-tany ary manaraka avy eo i Royaume-Uni. Fa verihevitra kosa ireo mpiasa rehetra amin'ny PMU Madagasikara amin'izao fotoana izao ny 20 febroary lasa teo no voalaza fa tsy maintsy akatona tanteraka ny orinasa efa maro ireo manam-pahefana izay nametrahana fitarainana saingy tsy mbola nisy vokany izany hatramin'izao. Mpiasa 700 no soloiny ireo déléguén'ny mpiasa maneho fitarainana eny anivon'ny Sekrima ka manao antso avo amin'ny fangatahana fiaonana amin'ny filoham-pirenena izy ireo. Ainar Barso Latsaka ankaterena ireo mpiasan'ny PMU Madagasikara. Tsy hitan'izy ireo intsony izay ho sarangotona hamahany olana setrain'izy ireo amin'ny tsy fahafahana miasa sy ny fitakinany karamany. Manam-pahefana maro no efa nametrahana fitarainana saingy tsy mbola nisy valiny mahafa-po. Isan'izany ny fanatonana ny ministry ny atany sy ny ministry ny filaminam-bahoaka. Nanome alalana anokafana ny orinasa mandritry ny 4 andro izy ireo mba hikarakara ny karamandreo mpiasa saingy tsy nahitam-bokany izany. Nanomboka ny volana martsa teo anefa ireo mpiasa no efa tsy nandray ny karamany intsony. Dia nanao taratasy le madama tenena zany le madama Gérande. Dia nanao taratasy izy nentina tany. Dia nisoniavy ny ministry ny atany. Dia avy eo koa mbola nisy taratasy indray nentina tany amin'ny ministry ny polisy dia nisoniavy ny ministry ny polisy. Dia tamin'ny 13 mai 2020 namoaka note zany ny ministry ny polisy sy ny ministry ny atany hoe afaka sokafana mandritry ny 4 andro ny birao an'ny PMU zany eo akiraohatra mba anaovana an'le karama sy le rappel na convention. Dia 19 mai 2020 zany no napakevitra zany le madama hoe le gérante zany hoe sokafana ny trano. Dia nisokafana ny trano teo mason'ny huissier sy ny police des jeux. Dia rehefa sokafana zany trano dia hoe ataony état. Dia nataony état nandeha tsara ny asa tamin'iny. Dia tapaka tamin'io zany hoe ho alaina daholo zany izay vola rehetrarehetra mbola mandehandeha ihany zany sy ny volany amin'ny banky ho angonina ho atambatra ao amin'ny trano anankiray ao amin'ny coffre anankiray ao zany dia ho pehena avy eo zany ny volany ankizy. Dia avy eo no tonga indray zany dia nanontaniana indray zany avy eo na finance dia volantsika ao tsy mahavita mandoa an'io le vola le rappel na convention sy le 10 jours de salaire io fa rappel ny ancienneté fotsiny voalohany sy ny 10 jours de salaire. Ankehitriny mandray an-tanana ny fitarainan'ireo mpiasa izay miisa 700 eny anivon'ny PMU Madagasikara ny Sekrima. Nanambara ity farany fa tsy ara-draliny ny zava-miseho. Matoa misy ny fanakatonana ny orinasa toy izao tsy mandray ny andraiky ny ankohy ny fanjakana amin'ny fiarovana ireo mpiasa. Talohan'ny fiboana no efa nisy ny fitarainana mahakasika ity raharaha ity nefa tsy mbola nisy hatramin'izao fanampiana nataon'ireo fitondram-panjakana hoy izy ireo. Noho izany dia mangataka fiaonana manokana amin'ny filoham-pirenena mba hamahana ny olana ireo mpiasa. Adidin'ny fanjakana mamelona ny vahoaka aminy. Adidin'ny fanjakana miaro ny vahoaka sy ny fananana. Adidin'ny fanjakana ny manome asa na miaro ny asa efa misy. Eto misy arrêté ministériel. Arrêté ministériel 4050 par 20. 4057 par 20. Ny signataire io ministre anakefatra. Mitendro ministre eo amin'ny anaran'ny fanjakana. Mandrava ny asa ao amin'ny PMU. Ohatrany tsy manaraka logika zany fahitany syndicat zany zavatra zany ny fanjakana izay natao hanome asa hiaro ny asa no manafoana ny asa. Nanamafy ireo délégué-n'ny mpiasa fa miara-miady sy sahirana tanteraka miaraka amin'ireo mpiasa ihany koa izy ireo. Lavany tanteraka araka izany ny filazana fa miratsy kombakomba amin'ilay mpitantana izay milaza fa efa nametra-pialana izy ireo. Ity farany izay tsy nandray ny andraikiny intsony manoloana ny ady hatrehan'ireo mpiasa raha nambarany.
fa nambarany syndicat agent gradé izay syndicat tokany eo anivony ministera ny fanabeazam-pirenena fa latsaka anaty lavaka mangitsoka ny ministera ny fanabeazam-pirenena amin'izao fotoana izao mahatsiaro okambotsy ihany koa ireo mpampianatra sy ny mpisehatra rehetra ao anatiny ka mitaky rivo-baovao izy ireo voalohany indrindra amin'izany ny fametrahana ny ministra vaovao mangataka izy ireo mba olona mahafeny ireo fepetra izay takina no apetraka eo amin'ny toeran'ny ministra ho rahantsika ny andindiny miaraka amin'ny Barsosi kasambola manana. Niforona tamin'ny taona 724 ny syndicat agent gradé na agent enseignant, cadre et technicien de l'éducation nationale sortant des facultés et des grandes écoles. Izy no syndicat tokana eo anivon'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena manana ratsa mangaika na solotena ao anatin'ireo distrika 720 manerana ireo Cisco 420 eto Madagasikara. Natsapy izy ireo fa latsaka anaty lavaka mangitsoka ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena amin'izao fotoana. Maro ireo zavatra tsy nentina tonga izany ka mila renina. Isan'izany ny ministera tokana nitantahan'ireo ministra vehivavy miisa 4 ny fandimby tao anatin'ny roa taona ka betsaka ny zavatra tsy tomombana tao anatin'izany hoy ny agent gradé. Fa indrindra mampiavaka azy dia ny teknisianina zay tena hoe mafehan'izany ministera ny fanabeazam-pirenena zany no mivondrona ao anatin'ny agent gradé ary izy rery ihany no syndicat zay misandrahaka mameno ny distrika 720 era Madagasikara zany hoe Cisco 420 midika zany fa manana mafantatra amin'ny atsipiriany ny olana iainan'ny fanabeazana amin'izao fotoana izao miainga avy amin'ny vaovao ampitan'ireo ratsamangaiky ireo. Mahatsiaro okamboto noho izany ireo mpampianatra sy mpisehatra rehetra ao anatin'ny fanabeazam-pirenena amin'izao fotoana izao. Mitaky rivo-baovao mba hamahana izany izy ireo. Noho izany, raha tiana ny hanana ny fanabeazana sy ny mpanabeazana dia angatahin'ity syndicat ity ny mba olona mahafeno ireo fepetra takiny no tendrena ho ministry ny fanabeazam-pirenena. Ny syndicat agent gradé dia tsy manolotra olona fa mametraka ny profil olona ohatrany ahoana no tokony ho petraka amin'izany toeran'ny ministry ny fanabeazam-pirenena zany. Indramiko ny fitenena anankiray mavazo hoe miaraha amin'ny tanora raha hiazakazaka maika fa miaraha amin'ny antitra raha te olona lasa lavitra. Ka aminay zany dia hoe mila manana ray aman-dreny zany ministera ny fanabeazam-pirenena zany ray aman-dreny manam-pahendrena afaka hitsinjo mpampianatra ho toy ny zanany. Ray aman-dreny manam-pahefana na vita fianarana ambony na tetatoerana na tany ivelany ary ny sehatra tao anatin'izany fanabeazana izany. Ray aman-dreny mahafeno fifandraisana iraisan'ny-pirenena, manana fifandraisana amin'ireo mpamatsy vola na ny ivelany na ara-teknika na ara-bola izany. Ary izay koa dia mametraka eto hoe mba angatanay amin'ny filoham-pirenena ny anenjena ray aman-dreny zanaky nosy. Tsy voatery ho avy any anjefana fa na avy any atsimo no anjefana na atsinanana na avaratra azy efa malagasy ka mipetraka amin'izay profil zay arosony zay dia tokony izay no ho ministra. No mafisiny izy ireo ihany koa fa fananan'ny malagasy rehetra ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena. Zanaka malagasy no manohy fahalalahana eny an-tsekoly ary fototry ny fampandrosoana ny Madagasikara ny fanabeazana. Noho izany, rehefa malagasy na avy aiza dia tokony ho afaka mitantana ny ministera. Ho an'ny mahajanga kosa isika atao anatin'ity vaovao manaraka ity satria velotarainy ireo mpampianatra amin'ny lycée technique et professionnel Mahajanga fa tsy mbola nandray karama hatramin'izao. 12 volana no tsy mbola voarain'izy ireo. Manome roa amby 7 ora ny fitondram-panjakana araka izany ireto mpampianatra ireto araka ity tati-baovaony Andry Lalaina Andriamasy misy alazafinjatovy eo amin'ny fanangonam-baovaony Eriko Sambatra. Mbola nanan'ireo mpampianatra ao amin'ny lycée technique et professionnel Mahajanga karama 12 volana be izao ny fanjakana. Ny marimarina koa dia tsy nandray karama atao anatin'ny 12 volana izay ireo mpampianatra ECD 7 sy vacataire 420. Izay ato amin'ny LTP Mahajanga zany ECD sy vacataire zany efa 12 volana tsy nahazo vola. Dia efa nisany dingana natao amin'ny fitondram-panjakana eto an-toerana. Efa nandeha any ambaratongany fa hatramin'izao dia tsisy tohiny. Dia efa nisy koa ray aman-dreny avy any Antananarivo nampanantenanay tamin'ny 13 mars jusqu'à zao mba mangataka zay manehitra fitondram-panjakana fa sahirana be zay.
eo koa zany amin'le 26 ho avy fety ho avy le izy koa resaka vatsitsinjo reny tsisy tonga aty aminay nefa zay mba miara sahirana amin'ny olo rehetrarehetra miandro taminay ohatran'izay taritra mihitsy zay ary tena nandefa taratasy nalefa jusqu'à tany amin'ny présidence satria le rezany manao le hoe any amin'le transfert any amin'ny présidence mihitsy mahatonga le volanay satria be loatra le somme dia efa nalefanay taratasy dia hatramin'izao mba tsisy vary. Efa nisy fampiresana tamin'ny tompon'andraikitra tany an-toerana sy ministra ny fanabeazam-pirenena sy fampianarana teknika teo aloha. Nisy ny fampanantenana tamin'izany saingy tsy tanteraka izany hatramin'izao. Nakaiza marina moa ny budget 2019 no mahatonga ny karamanay tsy voapahy hatramin'ny ara-dalàna satria raha mpahafantaranay anazy tokony pahy ara-dalàna ny karamanay tamin'ny budget 2019 iny fa tsy ny budget 2020 izay 50% tonga zao ihany no ipahena ny karamanay indritra ny 12 volana ataonay fa tsy ampy zany fa zahay raha mikady tsotsotra mety karama 6 mois na 3 mois akory azy no voapahy zany budget 50% budget 2020 zany dia mangataka zany zahay makany amin'ny andriamatoa filohajaina mba hijirenanay akaiky tanora zahay ary ao anatin'ny velirano ny fitsinjovana ny tanora marina fa tsy mpanao fanatanjahantena hoe équipe nationale zahay fa mpampianatra ary mamolavola zanavahoaka ho tonga tompon'andraikitra ambony eto amin'ny firenena dia mba tsy eo akaiky zahay amin'ny recrutement sy amora ihany koa ny famohan'ny karamanay 12 volana. Manoloana izay dia nivoro mpampianatra nioviny LTP Mahajanga ka zao napakevitra no fanairana fitondram-panjakana izao. Manome 27 ora ny fanjakana izy ireo melohan'ny irosoana amin'ny dingana manaraka. Tafaverina ho tany-panjakana ilay toerana izay misy ny kianja sy ny foibe toerany RTS na ny rugby club tanora-ny Soavy Masoandro. 3 taona ny falenjehana tamin'ireo izay naky izany tampokatsefena ireo mpitantana voanazo ny rary noho ny fanampiany fitondram-panjakana afaka ampiasain'ny rehetra ny kianja amin'izao fotoana izao araka ny fanadihadiana nataony Andralaina Andriamasy Misy Zafinjatov. 3 taona ny adina dia nahazo ny rariny ihany ny klubany RCTS Soavy Masoandro. Tafaverina tamin'ny mpanjakana ny tany izay iorenan'ny fiobetoerin'izy ireo sisy ny kianja Etsimamba Soavy Masoandro. Tany izay ny adina tamin'ny tambazotra mpakatan'olona ankafetsena. Nanampipetsaka azy ireo ny fitondram-panjakana. Ny procédure natao dia nangonina daholo ireo taratasy zany hoe ny document rehetrarehetra nananana rehetrarehetra satria ty tany ty tamin'ny voalohany dia tamin'ny mpanjakana zone de recasement. Dia tamin'ny mpanjakana tsy azo amidy izy io nefa noho ny olana teo aloha dia nisy mivarotra izy io nefa tamin'ny mpanjakana tsy azo amidy fa amin'izao izy nangonina ny dossier dia efa tonga any amin'ny zareo any dia efa mivaliany zareo moa zay verina ho tamin'ny mpanjakana ny tany ary angatahan'ny fikambanany RCTS hisoratra tanteraka aminazy mihitsy mbola indrasana zany zay valan'izay. Tsy janona fotsy amin'ny taranja rugby ny RCTS fa izaka isokatra amin'ny taranja hafa ao anatin'ny fikolokoloana tanora ny Soavy Masoandro sy manodidina. Ankoatra ny fanatanjahantena dia mandray tanana sosialindreo ankizy sy manaramaso ny fianarana ny RCTS. Ny RCTS Soavy Masoandro mantsy dia tsy mijanona fotsiny amin'ny resaka hoe rugby fa eo koa ny fanabeazana sy ny ara-tsosialy ka anisan'izany izay niresahana ombenombeny dia ny resaka fanamboarana dispensaire sy ny fanaraha-maso ny ankizy ao amin'ny fianarana zay zany le teneko tsy mijanona amin'ny rugby ihany le izy fa fampianarana ihany koa sy ny ara-tsosialy petraka foana ny projet ary mbola isy koa ny eritreritra ary anitatra n'ity zavatra ity tsy hoe ty kianja rugby ihany neto fa misy mety misy kianjana foot assiette amboarina ery ambany ery na kianjana basket. Androany nisy fizarana akanjo an'ireo ankizy beazina sy mpiamana RCTS Soavy Masoandro izay fanao isaka ny volana jona toy izao. Isaka ny sabotsy raha teo dia zaraina sakafo entina mody ireo ankizy hosolo ny fisakafoana nisy talohan'ny fihibohana. Nisy ihany koa fizarana arotava ho an'ireo ankizy sy tanora mpiamana RCTS Soavy Masoandro. Dia iny fanadihadiana iny ihany koa no manakatona ny logité ny fampalalam-baovao tamin'ity ality isaorako feno ianao mpijery nanaraka izany hatramin'ny farany isaorana ihany koa ny ekipa rehetra ny farimbona tamin'ny fahatotosany izany manome fotoananao indray izahay raha ampitso amin'ny ora mahazatra veloma tompoko. Telma, safidyky numéro 1 malagasy manolotra ho anao.
Luxor, le plaisir du confort. C'est mou. C'est Mogul, c'est trop bon avec le JT. Bonobon vous a présenté le JT. Bonobon est un biscuit croustillant recouvert de pâte de cacahuète enrobé d'un fin chocolat. Savon Savim, vitamine zava-maniry natural. Amin'ny vidiny 10 ariary sy 7 ariary. Savony Savim, nanolotra anao teo ny le JT. Bijouterie Pansou mividy volamena. Bijouterie Pansou nanolotra anao ny le JT. Ny dentifrice force no ampiasaintsika hitazomana ny nifintsika ho salama sy mafy tsara. Dentifrice force, nify matanjaka, tsika mamiratra. Dentifrice force nanolotra anao ny le JT.